Ivadika andeha mbava eo amin'ny sehatry ny fampianarana kosa indray isika tao anatin'ity vaovao manaraka ity. Ao anatin'ny fitadiavana vahaolana maharitra ho an'ireo mpianatra mandrato fianarana ny ampitan-dranomasina ny fanjakana malagasy amin'izao fotoana izao. Eo ampiandrasana izany anefa dia efa misy ny fandraisana andraikitra ataon'ny fitondram-panjakana eo amin'ny fandoavana amin'andalana ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra any ivelany araka ny fanazavana izay voaray. Anaty fifampidiniana mba hisian'ny vahaolana maharitra mikasika ireo mpianatra any Chine izay maro anisa amin'ireo manana olana ny ampitan-dranomasina amin'izao, ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa miaraka amin'ny masovoan'ny Chine, ny ministeran'ny tetibola sy ny fitantanam-bola ary ny ministeran'ny raharaham-bahiny. Ifantohan'ny fampidiniana ny fomba ahafahana madian'ireo mpianatra any Chine mba ho lasa ho isan'ireo mpianatra mahazo vatsim-pianarana avy amin'ny fanjakana sinoa. Eo ampiandrasana izay nefa dia manomy ezaka amin'ny fanampiana arak'izay tratra ny fitondram-panjakana hoy ny minisitra Rasoazanany Ramonika Androany. Io olana misy a amin'ny vatsim-pianarana ny velana io dia moa izany lova ny raisinay teto, tsy fantatro izany na lova tsara na lova ratsy fa dia lova izay ny zavatra nyretraka teto satria hoe vokatriny hoe ohatra olona telopolo ny tokony alefany any ivelany zaka budget, olona telotsapoka ny lasa dikan'izay tena tsy hivoaloha. Nefa moa dia noho ny continuité de l'état tsy afaka izay manao hoe aa tsy antoany io. Dia amin'izao fotoana izao izany dia iraha mitady ny vahaolana miaraka amin'ny masovoantsika any Sina ary ire ao amin'ny mahery koa izany hoe ilay fiaraha-miasa any ministera ana telo a dia ny mahe ny affaire étrangère, ministeran'ny finansa dia ministeran'ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa izany ka dia nanapa-kevitra izany fa manao indray amin'ity taona ity arak'izay zany dia tena efa ho an-dalam-pikarakarana azy mihitsy tanteraka izany izay a ankehitriny amin'izao fotoana izao. Atreto mbola mihatra ny fanapaha-kevitra mikasika ny fanafoana ny fandefasana mpianatra andrato fianarana ny ampitan-dranomasina izay atoa ny fanjakana malagasy. Etsy an-dany efa voaloha dalàna avokoa ny vatsim-pianarana ho an'ireo mpianatra eo anivon'ireo oniversite mpanjakana eto an-toerana afa-tsy nohon'ny vodivorona izay ny fahatarana teo amin'ny fikirakirana ny antota taratasy no natonga izany. Ny pitsopitsony tamin'ny fandaminana eo anivon'ny ecole polytechnique no somary nandrasany agent comptable na hoe ny mpindraikitra ara-bola izay ny pitsopitsony izay no nandrasany satria tsy azo tonga dia hoe io bosa dia io efa misy pitsopitso na ny inscription na hoe iza marina ny inscrit sy ny sisa anjara ny toeram-pampianarana izay satria zareo no mahita an'izay fa ny volan'ny ministera dia efa hoe io ny anareo ka izay pitsopitsony izay izany no ny andrasany izay no mahatonga ny hoe fa maninona ny an'ny anina no vita fa ny ty tsy vita satria samy manana ny fomba fiasany izany ireo toeram-pampianarana ireo izay nahatonga an'iny. Ka eto aza ka mino aho fa efa vaovao izay moa izany tsy mipetra-potsiny ity hoe a efa ny vola fa izay ko mba tsy maintsy miinterpelle zay olona tompona andraikitra fa ny olona tsy mahalala hoe aniza na aniza vaovao mietsikezika mipanitra dia tena koa moa eto kaiketo ministera en sy ohatran'izay fa tsy mahalala ny tena ao anatiny ao. Dia eto aho izany a dia mbola mampahatsiahy indray ireo mpianatra ny mpianatra sady manitina izay mpianatra fa tsy misy olana tsy ho voavany fifampiresahana sy ny fifampidiniana la dialoga izany fifanakalozan-kevitra izay a fomba fiasa efa napetraka raha nytotin'izay heritaona izay ka nahitana vahaolana. Amin'izao toetra ara-politika amin'ny famafaobe ihany sy ny fisian'ny krizy amin'ny andrim-panjakana izao dia nanao antsoava amin'ny vahoaka malagasy ny minisitra amin'ny mahampikambana anivo ny fitondram-panjakana azy mba ho tony ary ilana rispo avy amin'ny tsirairay ho izy ny fametrahana ny fitonoana ahafahana mirosa ny fampandrosoana ny firenena.